Amaranantsika ny tontolon'ny baolina kitra dia iresaka ny Christian Kelitsika ilay mpilalao ny DS fahiny izay anisan'ny mampiroborobo fatratra nyzany taranja baolina kitra zany eny amin'ny faritra Antehiroka iny. Ankoatran'izay fampandrosoany izay ara dia mbola niverina niakatra kianja indray izy nampiseho izany fahaizany zany niaraka amin'ireo mpilalao ny DS vitsivitsy tamin'ny farany herinandro teo. Tsy ho mpikarakara faninanana fotsiny Christian Kely mpilalao ny DS fahiny fa dia mbola nahatsiaro ny fahiny ka dia niakatra kianja indray nampiseho ny fahaiza-manaony tamin'ireo tanora sy mpity baolina kitra eny amin'ny faritra Antehiroka iny. Tanjon'ity mpilalao ny DS fahiny ity ny ampandrosin'ny tanàna ny Aviny eo amin'ny lafiny rehetra dia ny ainy Antehiroka zany. Tena faly satria teto amin'ity tanàna ity niteraka dia taneranao baolina tamin'izao dia faly ary tsy resaka sport ihany ny izana iarahana amin'ny rehetra fa izana amin'ny resaka sosialy resaka rehetrarehetra misy zany fa resaka fotomonina atao ity dia faly miaraka miarahana amin'izany. Ampandrosin'ny tanàna izay ny tena tanjona ho an'ny Christian sy hanampy an'ireo tanora inona ny lalana tongavana amin'izay raha ho an'ny Christian manokana? Ny lalana eto amintsika tsisy afa-sy ny jumelage satria raha ny relation izay ananako amin'ireo mpiara-miasa amiko any dia ny jumelage ny voalohany indrindra sy ny fahaizany miara eo amin'ny fokotany anankiray amin'ny firenena anankiray mandrina izay drafitrasa ataony ka ny tsara indrindra amin'ny lalany jumelage izay fananako relation amin'ny zareo ny ivelany manisany. Raha ho anao manokana inona zao ny hitanao hoe tena olana ho an'ny tanora ety amin'ny faritra Boritava Antehiroka ety na amin'ny lafiny sosialy na amin'ny lafiny fanatanjahantena? Raha ny fanatanjahantena aloha tonga dia resaka terrain ny problème eto dia ny resaka sport mazava betsaka sampo ny terrain dia izay no mahatonga an'ilay izy hoe le terrain masokatra ny satria efa teneniko foana hoe amin'ny alalan'ny zavakanto sy ny sport ny ahafahana mampandroso sy mampahalala ny firenena anankiray amin'ny resaka sport sy zavakanto. Atsoatsy dia anana ekipa tokana matanjaka eo amin'ny sehatry ny baolina kitra Antehiroka ho Christian Kely. Araka ny fanazavany ihany dia hitatra amin'ny taranja hafa ny fanohanany ny fampandrosoana ireo tanora eny Antehiroka.